Momba ny sehatry ny fiarah-miasa izay ihany moa feno 5 taona amin'ny taona 2024 ity ny fiarah-miasa eo amin'ny DHL International Madagascar sy ny fikambanana SOS Village d'Enfants Madagascar nanamafy ny fahavononany anoho ny fiarah-miasa raha moa ny rototo androany ka totosa indray ny fifanaovatry ny mpiarah-miasa teo amin'izy ireo. Ravaka Andriamanala sy Mamra Samuely. Tanora eo anelanelany 25 taona anjato no nibeazina teo anivon'ny SOS Village d'Enfants Madagascar no afaka nianatra asa teo anivon'ny DHL International Madagascar tao anatiny 5 taona nisian'ny fiarah-miasa teo amin'ny rotota. Manamafy ny fiarah-miasa moa ny rotota amin'ity taona ity ka nisy androany fanaovatry ny mpiarah-miasa amin'ny tanterahana teto amin'ny DHL Madagascar Korondrano. Ny hetsika rehefa nampiana izay efa natao nandritran'izay 5 taona izay dia tonga aty amin'ny orinasa DHL moa zany ny reo tanora reo manao ohatra ny stage atao isan-kerinandro ny sasany ary misy ny amin'izy ireo ny stage mihoatra ny 3 volana. Misy anankienina moa zany izay mbola miara-miasa aminay amin'izao fotoana izao manaraka ohatra tena anisany ohatra ny intégré ao anatin'ny mpiasa atao amin'ny DHL mihitsy izy zao. Ny SOS Village d'Enfants Madagascar izay mandray ireo ankizy kamboty dia manabe azy ireo ary manomboka amin'ny 18 taona dia ampiny ireo ankizy hijery ny asa kasany atao aty aoriana. Manomana ny fandehanan'ireo ankizy ireo aleo tena dia ao anatin'izay ny iarana miasa ny DHL izay fanaovatsy ny eto manomboka amin'ny 15 taona ka 20 taona eo zany hoe raha ny ampianarana dia any amin'ny lycée manomboka amin'ny classe de seconde ka hatrany amin'ny université dia ao anatin'io zany ny fijerevana ny asa mety sy tiany zareo atao any aoriana ahafahany mivelona ara-dalàna manana izay fahaleovan-tena izay dia manampy anay ny DHL mba ho tsara homana zany izay fahaleovan-tena ny ankizy izay ahafahany mizaka tena amin'ny fahitany asa na fanaovana ataontsika hoe sehatra asa hafa koa anampy ny fidiram-bolany mba ahafahany miaina tsara eo anivon'ny fiarahamonina. Misy ny etsika entina namarina fa 5 taona ny fisian'ny fiarah-miasa teo amin'ny DHL Madagascar sy ny SOS Village d'Enfants Madagascar. Strategin taona ny fiarah-miasa ny SOS Village d'Enfants DHL amin'ity taona ity dia tena miavaka satria tahak'izay ny tanora teto Antananarivo ihany no tena hoe nianatra asa taty amin'ny DHL dia amin'ity taona ity misy tanora avy any Toamasina dia mpiasa ny DHL any Toamasina indray no mampianatra asa ireo ankizy tanora ireo. Ankoatr'izay dia ampahafantatra ny projet Gotitra ny orinasa maro ny SOS Village d'Enfants DHL ny tanjona voalohany ahafantarany olona ny hoe inona le projet Gotitra eto Madagasikara sy eran-tany dia ny tanjona faharoa koa ny anasana ireo orinasa ireo zany hiara-iasa amin'ny DHL sy SOS Village d'Enfants. Raha ny fanampin'ireo tanora hiditra amin'ny sehatry ny asa amin'ny alalan'ny fianarana asa ahitana ny fandraisana anjara mavitrika ny mpiasa moa no ataon'ny DHL Madagascar dia noraisin'ny Deutsche Post DHL ao Filamatra zany ny taona 2024 ary nampiarina tamin'ny alalan'ny tetikasa Gotich izay arahan'ny Deutsche Post DHL sy ny SOS Village d'Enfants International. Miatra amin'ny firenena 14 maneran-tany tetikasa ankehitriny ary kasaina hitarina amin'ny firenena 10 hafa amin'ity taona ity. Hatreto famatsim-bola mitetina hatrany amin'ny enalina sy ray hetsy euro no efa natolotry ny Deutsche Post DHL entina nampiana ny asa amin'ny fanabeazana sy fampidiran'ireo tanora amin'ny sehatry ny asa ho an'ny SOS Village d'Enfants Madagascar.